faly miarahaba antsika tanora rehetra manerana ny nosy indrindra fa antsika eto amin'ny diocèse-ny Morondava. Christian mpianatra informatique 3e année ato amin'ny institut supérieur catholique Dimenabe misy olo tena ny tanorany diocèse-ny Morondava amin'ny fampirantiana 2.0. Raha Covid-19 dia izany indrindra zany no namorona koa izy ity, izany hoe rehefa manasa tanana zany dia automatique ilay izy atao ohatr'izao ny tanana dia zany. Ny fomba nanatoto sanana izy ity moa zany dia araka izao hitantsika izao bidon jaune dia misy an'ireto fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro eto, ary ny ao anatiny ao dia piesy elektrônika maromaro no ezahana natambatambatra dia nampiana kôdy avy any amin'ny ordinateur. Ny olana segaina moa zany hatreto dia resaka hoenti-manana zany hoentina hanaparitahana an'ity tetikasa ity, satria zany mbola vitsivitsy ihany ny olona mahalala an'izy ity, fa isaorana an'Andriamanitra moa zany fa nisy an'ity fampirantiana 2.0 ity mba ahafahan'ny tanora toanay zany mampiseho ny sangan'asa mba ho hitan'ny olona rehetra. Izany faniriana amin'izy ity zany dia mba hamparitaka eran'ny Madagasikara, nefa raha mahalala ihany koa ny mety manana ny gasy indrindra fa amin'izao fisian'izao valana aretina zao dia izay indrindra zany no mba hitadiavana hoe financement zany mba ahafahana manamora ny vidiny sy ahafahana manaparitaka anazy eran'ny Madagasikara. Famaranana moa zany dia tsy hainy tsy hisaotra ny ekipan'ny UCLIM aty amin'ny diocèse-ny Morondava izay nandrindra sy nikarakara ary niantso anay tanora mba handray anjara amin'izao fampirantiana 2.0 izao. Wait!